Apisikina trano itsidiana ny tokantranonao indray manaritra ny araba tompoklasy tompokovavy ary manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra TV. Ny lafiny politika vetranjy no anomboantsika ny fotoana ao anatin'izany. Tapitra androany ny fepotoana farany amin'ny fametrahana ny antotantaratasy filantsakovidiana osolombavam-bahoaka raha ny nambarany vomeramailotena misana ny fifidianana dia misy 750 ireo antotantaratasy voaray ny atoandro teo fanadidina avetrany efa nahatratratra amin'ny 750 nisandreo antotantaratasy fisoratana anarana ho filatsahana solombavam-bahoaka voarainy anivony ovek eny anivon'ireo distrika 750 mandrafitra amin'ny madagasikara hatramin'ny 200 lasa teo araka ny nambarany hivoameramalio tena misanany fividianana na ny seni araka ny fanazavana voaray dia ny 850 amin'izy ireo avy amina antoko politika raha toka avy amina kandida maleo tena kosa ny 750 50 kosa voatazona raha toka rainy tsy nahafenao mifepetra ny toy ny fanaterina ny antotantaratasy filatsahana solombavam-bahoaka eto Lakandro isany nanatitra teny amin'ny ovekan'ny boriboritany voalohany eny Sotry Andriamatoa Razafimbelo ary Nosy Jaka kandida maleo tena Efa nilaza ny seni hifa tsy miemotra ny tetiandro fanaterana ny antotantaratasy filatsahana solombavam-bahoaka ary mifarana androany manaona ny zava-misy toy ny faratsiny andro sy ireo olana mety azon'ny kandida sasanytsasany dia nandefitra ny voameramalio tena misana ny fifidianana ka nilaza fa afaka mandefa ireo antotantaratasy voangina eo ampelatanany aloha ireo kandida ary manana 850 kosa naterina ny ambony ekena ihany koa ny antotantaratasy alefa email ho andreo izay tsy afaka avy eo afaka mametraka mpilaminana an'izany eny anivon'ny seni na ovek akaiky azy indrindra ireo kandida